Ahoana ry bagôsy? Avy amin'ny lera ary tsy miova ny tarehiny a! Na hita amin'ny Facebook na hita mivantana. Ny aketo nanao rendez-vous aminao ka fady inona koa fa resinao amin'ny Facebook ao hoe mivie iha amin'ny bazary filongoa atoy. Eka amizay roasako le je t'aime amizay koa asanao. Milay! Sary gegy PD ty. Ino nanao rendez-vous aminao? Ok, enga ho any iny fa tsy raha laninao bogosy am tanà toy zao sady eny efa perte lia avao am privé ao koa zaho tsy raha mitsitsy anao PD zao. Tsy mila lelahy be fotonoro. Ok, ka ry zalahy be fotonoro, enkeko zay, fe tsy manahaka anao saro-bady ay. Am manaraka za tsy matoky e.